Eo amin'izay tontolon'ny rugby izay any dia manomboka ho maly ny fiadinany tompodaka ny seksiona Antananarivo renivohitra. Fifaninanana izay karakarain'ny komisiona teknika eo amin'ny titaranja baolina lavalava ity. Filiovana efapolo moa no miatrika ny fifaninanana ho an'ny sokajy divizionna voalohany. Manomboka ao Manasabosy teny amin'ny kianja makian-totapenaka ny taom-pilalaovana 20:30 ho an'ny komisiona teknika Antananarivo. Lalao maromaro no tanterahana tamin'izany. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia ny fiainana tetsy amin'ny espoir Tsiadana sy ny seho ambanidity etsy amin'ny kianjan'ny Malakamba tamin'ity tolakandro ity. Resin'ny Tsiadana tamin'ny isa telo ambin'ny folo no folo teto ny seho ambanidity. Izao ireo vokatra hafa nandritra izay andro voalohany omaly sy androany izay. Ny RCCRI sotry sy ny FTCJDMA saraka tsala telo no telo. Ny tafaray niondrika nanoloana ny FTMA tamin'isa 8:00. Teo amin'ny divisiona voalohany ny FT Andavamamba nandresy ny CRI tamin'isa 8:00 ary Akady Fotsy nandresy ny AC Dinamika tamin'isa 20:20. Toy androany kosa tetsy amin'ny kianjan'ny Malakamba izany ka ary mivokatra androany kosa indray dia ny Kosma nandresy ny RCL tamin'ny 20:00, RCTM nandresy ny Arka tamin'ny 20:35 ary ny RCZAMI nandresy ny FTI volanindray tamin'ny 20:07 ary ny Jamaika nandresy ny CSA tamin'ny 20:08.